Je crie vers toi, car tu es mon Dieu. Oui, je crie vers toi. J'ai besoin de toi. Dieu fidèle, tu ne changes pas. Éternel, mon rocher, ma paix, Dieu puissant, je m'appuie sur toi. Et je crie vers toi, car tu es mon Dieu. Oui, je crie vers toi. J'ai besoin de toi. Tu es mon roi, toujours de la détresse. Et si je tombe, tu me relèves dans la tempête. Ton amour me ramène au port. Tu es mon seul espoir, Seigneur. Dieu fidèle, tu ne changes pas. Éternel, mon rocher, ma paix, Dieu puissant, je m'appuie sur toi. Et je crie vers toi, car tu es mon Dieu. Oui, je crie vers toi. J'ai besoin de toi. Tu es mon roi au jour de la détresse. Et si je tombe, tu me relèves dans la tempête. Ton amour me ramène au port. Tu es mon seul espoir, Seigneur. Tu es mon roi au jour de la détresse. Et si je tombe, tu me relèves dans la tempête. Ton âme me ramène au port. Tu es mon seul espoir, Seigneur. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Merci Seigneur, merci Seigneur. Gloire à toi. Tu es le Dieu saint, l'Éternel Dieu. Merci Seigneur. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina, Aleloia. 24 mira hoe. Masina, Aleloia. Anjely koa mihira hoe fa masina. Masina, Aleloia. Ny olom-bo avonjy mira fa masina. Masina ny Tompo Andriamanitra. Aleloia. Masina. Jesosy ô, Masina. Fanahy ô, Masina. Masina, tena masina. Rainay ô, Masina. Jesosy ô, Masina. Fanahy ô, Masina. Masina, Masina. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina, Aleloia. 44 mira hoe. Masina, Aleloia. Anjely koa mihira hoe fa masina. Masina, Aleloia. Ny olom-bo avonjy mira fa masina. Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina, tena masina. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Aleloia, aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho anio an. Anio talata faha 30 ny volana desambra 2025. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo anio an, dia andro farany izany, talata farany an, ny amin'ity taona 2025 ity. Ry havana, talata farany anio. Asa na tsapanao izany na tsia satria rahampitso an dia hifarana rahampitso ny taona 2025, 2025. Ny lasa rehetra dia lasa, tsy azo averina intsony. Fa isika olombelona izay mbola miaina, izay mbola omen'Andriamanitra famindram-po dia mandroso hatrany ry havana, androso ho aiza ho aiza no androsoanao? Ho any an-danitra ve sa ho any amin'ny helo? Ry havana hivavaka isika aloha alohany handraisantsika tenin'Andriamanitra rehefa avy eo. Izay no fanontaniana apetrako amintsika tsirairay avy anio, amin'izao talata farany izao amin'ity taona ity an, dia hoe ho aiza no lalana hovantaninao satria handroso isika amin'ny taona vaovao an, handroso hatrany an, izay mbola tratry ny taona vaovao an, dia ho aiza no lalana alehanao, lanitra sa ho any amin'ny helo. Ry havana aokintsika handini-tena amin'izao andro alohan'ny farany ity taona ity izao. Hivavaka isika tompoko Hidera an'Andriamanitra satria mbola nomeny fofon'aina isika izay afaka manatrika eto na koa hihaino an'izao ianao an rehefa ohatra ka malalaka ny amin'ny fotoana izay hihainoanao an'azy an na oviana na oviana dia aoka hisaotra an'Andriamanitra lehibe mihitsy an ianao an satria maro ny olona efa maty Tsy nahazo akory aho tombon'andro tombona tombon'andro ohatran'izao andro anio azontsika izao. Ka hivavaka antsika tompoko a, hangataka amin'ny Tompo a, hanatrika antsika eto n'aiza n'aiza misy anao, dia ataovy a ny vavakanao a, antsontsika ny Tompo a, hiderantsika Azy a, hankalazantsika Azy a, hanandratantsika Azy satria Izy a no Andriamanitra. Izy irery ihany no mendrika ho deraina. Hivavaka isika tompoko hanandratra ny Tompo lehibe indrindra. Tompo malala ô, misaotra mankasitraka Anao. Midera Anao izay Jesosy a, satria tratrany izao andro melohan'ny farany taona izao. Ô Jesosy ô. Tsy noho ny herinay na noho ny tanjakay Jesosy a, fa noho ny famindram-ponao Andriamanitra ô, noho ny famindram-po lehibe, satria Tompo ô, amin'izao ora sy fotoana izao dia maro ny olona maty, maro koa ny olona efa miala aina, maro ny olona marary mafy Jesosy ô, Tompo malala ô, fa misaotra Anao satria mbola nomenao hery izahay ahafahanay mivavaka toy izao. Jesosy malala ô, mangataka ny fanatrehanao Jesosy izahay tsirairay avy n'aiza n'aiza misy anay Tompo satria hifarana ity taona ity ka mila izahay mandinika ny tenanay tsirairay avy Jesosy hamatatra ny tokony ho ataonay, hamatatra ny tokony ho dianay satria Jesosy a, ho avy Ianao Jesosy ary arakaraka ny havitan'ny taona anankiray ka hiavian'ny taona vaovao. dia mahay mandroso miampiray ny taonanay Jesosy. Ary mahay manatona ny amin'ny farany izay. Oh Seigneur. Ka indreto izay Tompo ô, mangataka aminao, mitady Ianao amin'ny fanahy sy ny fahamarinana Jesosy ô. Satria Ianao no Mpamonjy tonga lafatra. Enao no Andriamanitra Jesosy ka mangataka ny fanatrehanao. Ok Ianao Tompo ô hiditra an-tsehatra amin'ny toerana misy ny zanakao tsirairay avy amin'izao ora sy fotoana izao. Tompo malala ô, tsy tianao ny fivoriana aroroam-paharatsiana. Ary Ianao Tompo efa niteny roahy ny devoly. Ka handroaka ny asan'ny maizina izay Jesosy a! Hiala amin'ny toerana misy anay. Hiala aminay tsy hanelingelina anay Jesosy a, fa ok Enao no antoninay sy eo amin'ny fiainanay. Ka mangataka ny hery sy fahefana zay Jesosy, raisinay ny hery sy ny fahefana, ka amin'ny anaranao Tompo no adidinay sy androanay ny asa matin'ny satana rehetra, zana-tsipìka zay alefan'ny fahavalo dia adorana amin'ny ranao zany Jesosy, tsy manan-kery tsy manam-pahefana nareo fa mivelan-davaky ny helo ianao ry satana, any ny place-nao, miala nareo devolin'i Belzeboba, Dorana amin'ny ràn'i Jesosy andavaky ny helo ny place-nao tsy manan-kery tsy manam-pahefana efa resy ianao andavaky ny helo ny place-nao miala anao ry losifera sy ny fongonao rehetra potehina amin'ny ràn'i Jesosy ianao andavaky ny helo ny place-nao tsy manan-kery tsy manam-pahefana aminay miala ny fanahy mpamitaka rehetra potehina amin'ny ràn'i Jesosy ravana amin'ny ràn'i Jesosy andavaky ny helo ny place-nareo miala ny fanahy manampitsofina rehetra izay tsy hainoana Tenin'Andriamanitra, ongotana amin'ny ràn'i Jesosy izany dia potehina amin'ny ràn'i Jesosy, atsipy any an-davaky ny helo. Miala ny devoly manampi-maso rehetra, potehina amin'ny ràn'i Jesosy, ravana amin'ny ràn'i Jesosy an-davaky ny helo ny place-nareo. Izay mampajamba tsy ahitana ny Tenin'Andriamanitra dia potehina amin'ny ràn'i Jesosy, an-davaky ny helo ny place-nareo. Tsy manan-kery amin'ny anareo. Miala ny fanahy ratsy rehetra, devolin'ny mpamosavy, devoly mpanafika amin'ny écran dia potehina amin'ny ràn'i Jesosy, ravana amin'ny ràn'i Jesosy, davaky ny helo ny place-nareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana, efa resy ianareo ry satana, efa resy nareo ry devoly mpamosavy, potehina amin'ny ràn'i Jesosy, davaky ny helo ny place-nareo. Miala ny fanahy rehetra, izay fanahy ratsy manelingelina rehetra, izay mitondra tsy fankatoavana rehetra, potehina amin'ny ràn'i Jesosy, atsipy an-davaky ny helo, efa resy ianareo. Foudroyena amin'ny rano Jesosy ny fanahy ratsy rehetra izay mitady hanafinafika anay rehetra izany, ny vava ratsy rehetra izay ataon'ny fahavalo dia tsisy ambinina fa foudroyena amin'ny rano Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy, davaky ny hery ny place-nareo fa ny Tompo no hiady ho anay fa izay kosa hangina. Miala ny asan'ny fahavalo rehetra tsy manan-kery tsy manam-pahefana na votonona na tsy voatonona miala devoly dragona potehina amin'ny rano Jesosy, ravana amin'ny rano Jesosy, davaky ny hery ny place-nareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana efa resy ianareo. Miala ny fanahy ratsy rehetra izay mialokaloka amin'ny toerana misy anay sy amin'ny tenanay sy amin'ny ankohonanay dia potehina amin'ny ràn'i Jesosy izany, ravana amin'ny ràn'i Jesosy izany, davaky ny helo ny place-nareo. Miala ny devoly mpamono olona rehetra amin'ny endriny rehetra, potehina amin'ny ràn'i Jesosy, ravana amin'ny ràn'i Jesosy, davaky ny helo ny place-nareo. Miala ny devoly mpangalatra fanahy rehetra, potehina amin'ny ràn'i Jesosy, ravana amin'ny ràn'i Jesosy, davaky ny helo ny place-nareo. Fa resy ianareo. Miala ny devolin'ny accident rehetra, potehina amin'ny rà Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana aminay, miala amin'ny tenanay sy ny ankohonanay, miala amin'ny asan'Andriamanitra, dorana amin'ny rà Jesosy, dorana amin'ny rà Jesosy, andravaky ny helo ny place-nareo, any amin'ny helo ny place-nareo satana. Ny fanahy ratsy rehetra izay voatonona na tsy voatonona teto dia afatotra amin'ny rà Jesosy, maîtrisena amin'ny rà Jesosy, afatotra amin'ny rà Jesosy dia atsipy any an-davaky ny helo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana aminay, amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Ka misaotra Anao Jesosy satria Ianao Tompo no niasa teto Jesosy, nandravarava Jesosy ny asan'ny fahavalo. Tompo ô mangataka ny ranao izay. Oka ny ranao Jesosy handrakotra anay tsirairay avy amin'ny toerana misy anay. Oka ny ranao Tompo no hiasa aminay tsirairay avy. Rakofy amin'ny ranao izay Jesosy ny lohanay ka hatramin'ny faladianay Jesosy. Oka Ianao handrakotra anay amin'ny ranao Jesosy. Oka ny ranao handrakotra ny toerana misy anay tsirairay avy. Oka ny ranao hanadio anay tsirairay avy. Jesosy Tompo ô mangataka ny Fanahy Masinao. Oka Ianao Fanahy Masina hampiteny ahy eto. Oka Ianao Fanahy Masina hanokatra ny vavako. Oka Ianao hisolo vava ahy. Oka Ianao hampangina ny nofoko Fanahy Masina. Oka koa nampangina ny nofo zanakao tsirairay avy izay hahare izao fotoam-bavaka izao satria tonga izy hivavaka. Ka oka ianao Fanahy Masina hiditra an-tsehatra amin'ny zanakanao tsirairay avy izay manatrika eto na oviana na oviana. Oka ianao hanokatra ny masom-panahy tsirairay avy mba tena hifoha satria sao sanatrika ho very maina foana ny fotoana andalovany eto. Ka aoka Ianao Fanahy Masina hiasa amin'ny zanakao tsirairay avy. Ampahalalao ny sainay ampahafantaro izay amin'izay tianao hanamboarana anay amin'izao farany taona izao. Ampahafantaro izay Fanahy Masina, ampahirato masom-panahy tsirairay ahafantaran'ny tsirairay avy zavatra mahagaga amin'ny lalànao. Koa Anao Fanahy Masina hitari-dalana ny tsirairay avy. Ka misaotra Fanahy Masina iray, Ianao ihany ilay Ray lehibe indrindra. Ianao ihany koa ilay Jesosy Tompo. Ianao ihany ilay Fanahy Masina ilay telo fa iray. Mankasitraka Fanahy Masina o. Mankasitraka Jesosy a. Mankasitraka Ray malala o. Amin'ny anaranao ny angatahana izany hivavaka izany Jesosy Tompo o. Aleloia. Amen. Amen amen amen. Raisintsika ny ten'Andriamanitra. Alohan'ny hamakiantsika ten'Andriamanitra dia Ny ten'Andriamanitra izay ho entiko anio izany an, dia izy io an, tamin'ny alatsinainy alina izany tamin'ny fahavalon'ny volana desambra. Izany hoe ny harivariva izany an, tamin'io fotoana io, izany hoe tamin'ity volana ity izany an, tamin'io andro io an, dia Nony efa teo am-pisakafoana izany izahako, nony efa nisakafo hariva izany izahako an, dia io moa izany an andro fiaraha-mivavaka ao anatin'ny groupe izany. Dia tamin'io fotoana io an, raha zahako mbola teo am-pisakafoanana izany dia nariako, nariako an, feo an, Ny teny hoe, izany hoe ny Fanahy Masina izany tonga dia ambarako an, ny Fanahy Masina izany niteny taminà, ny Fanahy Masina hoe, henoko izy niteny hoe, Smyrna. Naveriny indroa teo eo ilay teny. Smyrna. Dia henoko izany ilay, henoko izany ilay teny mafy be tato anatin'ny fanahiko izany. Satria tamin'io aho koa aza misakafo aho, dia tena hoe anatin'ny fahanginana izany. Dia henoko izany miteny hoe Smyrna. Dia afaka segondra vitsy aho dia naverina indray hoe Smyrna. Dia hosisiko hoe Smyrna. Dia nony avy eo aho, nojereko izany tao anatin'ny tao anatin'ny YouTube momba ny tantaran'ny fiangonana Smyrna satria tonga izany dia tsapako hoe ilay fiangonana anankiray any amin'ny bokin'ny Apokalypsy. Io izany no tian'ny Fanahy Masina ambara amintsika eto anio mba hifohazantsika izany tompoko. Ho raisintsika ny tenin'Andriamanitra dia amboarin'ny Fanahy Masina izany ny fanahintsika tsirairay avy mba tena hijorontsika amin'izao faran'ny taona izao. Ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy, Apokalypsy toko faharoa andininy fahavalo ka hatramin'ny faha-11. Araka ny teneniko hoe fiangonana anankiray izany amin'izao andro farany izao izany izy io. Izany hoe fantatsika tsara fa izany hoe fiangonana izany dia isika isam-batan'olona no tempolin'Andriamanitra. Fiangonana manao ahoana isika alohantsika hiala ety ambonin'ny tany izany satria arakaraka ny fiangonana misy antsika, izany hoe tsy trano fiangonana no ambarako eto an, fa ny tenantsika ilay atao hoe tempolin'ny tempolin'Andriamanitra, tempolin'Andriamanitra manambara izany hoe fiangonan'Andriamanitra. Ry havana, raha tempolin'Andriamanitra isika dia manahoana ny momba antsika izany? Fantatsika tsara fa misy fiangonana izay voalaza anatin'ny Baiboly an, aoka ianao hamaky, hamaky ny tantara ny amin'ny fiangonana izany an, izay voambarany amin'ny tenin'Andriamanitra, misy fiangonana anankifito, fiangonana anankifito an, izany hoe manambara izany an ny amin'ny fiangonana misy izany an, amin'izao vaninandro iainantsika izao an, alohan'i Jesosy ho avy izany. Dia araka teneniko teo hoe, Io izany an no notenenin'i Fanahy Masina taminà izany an, tamin'io fotoana io hoe Smyrna hozy izy, izany hoe Smyrna. Dia hovakintsika izany io teny io. Dia ny Fanahy Masina no hanazava izay tiany hambara mba hahatsapantsika hoe inona moa no tian'ny Tompo hambara amintsika izany anio amin'izao talata faran'ny taona izao izany. Talata farany amin'ity taona ity izany. Apokalypsy toko faharoa andininy fahavalo ka hatramin'ny faha-11. Miangavy anao tena hihaino tsara mihitsy amin'izay tonga dia mety hazava aminao ny tiany Tenin'Andriamanitra ambara. Hovakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Azafady. Ny titre ato amin'ny Baiboliko dia vaky toy izao, Epistily ho an'ny Fiangonana any Smyrna. Andininy fahavalo. Ary soraty ho an'ny anjelin'ny Fiangonana any Smyrna, Izao no lazain'ny voalohany sy ny farany, izay efa maty nefa velona indray. Fantatro ny fahorianao sy ny fahantranao, nefa manan-karena ianao, ary ny fitenenan-dratsy ataon'izay milaza ny tenany ho Jiosy, kanjo tsy izy fa synagogan'i Satana. Aza matahotra izay iaretanao. Indro ny devoly dia hanipy ny sasany aminareo ho ao an-tranomaizina, mba ho voazaha toetra ianareo, ary hanam-pahoriana hafolohana. Aoka ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao, dia homeko anao ny satroboninahitry ny fiainana. Izay manan-tsofina, aoka izy hihaino izay lazain'ny Fanahy amin'ny fiangonana rehetra. Izay mandresy dia tsy ho simban'ny fahafatesana faharoa. Amen. Ry havana, eto an, dia manambara ny amin'ny tokony hiaretantsika izany. Izay ilay izy. Ny amin'ny tokony hiaretantsika. Io fiangonana Smyrna io an, dia tao anatin'ny fanenjehana mihitsy izany. Tao amin'izy ireo an, dia tena nisy mihitsy ny tena nampijaliana novonoina ho faty. Afaka ianao mijery anaty internet momba an'io tantaran'io toerana io mihitsy, ny fiangonana amin'io toerana io. Satria tena fijaliana mamay no nahazo an'ireo kristiana tao amin'io toerana io. Io teny io no tenenin'ny Fanahy Masina tamiko araka nambarako teo ny alatsinainy fahavalon'ny desambra hariva izany. Manambara izany fampitandremana antsika ary fampaherezana antsika fa tsy maintsy isika tompoko mi mijaly koa ety ambony tany ary koa mandalo fahoriana ihany koa ry havana, izay anie no any an-danitra e! Tsy ho moramora foana akory ny ho any an-danitra fa tsy maintsy lalana sarotra ny mankany an-danitra. Hovakiko ny teny a! Dia izay araka ny tian'ny Fanahy Masina hidinana sy hijanonana izany amin'ny teny. Andininy fahavalo. Ny anaran'i Jesosy Tompo. Ary soraty ho an'ny anjelin'ny fiangonana any Smyrna, Izao no lazain'ny voalohany sy ny farany, izay efa maty nefa velona indray. Amen. Hatreo aloha. Eto izany an, dia manambara mihitsy fa i Jesosy mihitsy izany no miteny amin'ny fiangonana. Amen. Izy Jesosy Tompo mihitsy no miteny amintsika fiangonany. Amintsika fiangonany. Miteny amintsika Izy satria Izy ilay voambara eto hoe ilay voalohany ary koa ny farany. Amen. Izy io ilay voalohany sady farany io. Ato amin'ny Apokalypsy ihany, any amin'ny toko faharoa 22 no manambara ny hoe Jesosy anie ilay voalohany sy farany io. Mazava be io teny io. Omeko anao ny verset raha ohatra ka hoe tsy mbola fantatrao. Apokalypsy toko faharoa 22 dia eo amin'ny andininy faha 13. Izy ihany ilay Alfa sy Omega. Ary Izy ihany koa ilay ho avy haingana eo amin'ny andininy faha 12 ato amin'ny bokin'ny Apokalypsy toko faha 22. Izy izany io ambara io. Izy ilay lioan'i Joda. Satria raha mamaky ianao eo ambanimbany eo rehefa amin'ny mamaky ny bokin'ny Apokalypsy dia ho hitanao amin'ny andininy faha 16 manambara ny amin'ny hoe Izy no solofon'ny taranak'i Davida izany. Izy ilay solofo sy taranak'i Davida. Jesosy izany io. Izy ilay Alfa sy Omega. Izy no voalohany ary Izy koa no farany. Izy koa no fiandohana sy ny fiafarana. Amen. Dia eto izany ato amin'ny toko faharoa andininy fahavalo dia manambara mihitsy fa Jesosy izany no miteny amintsika izany anio. Izy no miteny amintsika tsirairay avy anio ianao izay hihaino an'izao tenin'Andriamanitra izao. Ho anao ny teny ary ho ahy koa ny teny. Eto ny Tompo dia niteny izany tamin'ny anjelin'io fiangonana any Smyrna io, ho amintsika izany, hoe, Izao no lazain'ny voalohany sy ny farany, izay efa maty nefa velona indray. Tohizako ny teny andininy fahasivy. Fantatro ny fahorianao sy ny fahantranao, nefa manan-karena ianao, ary ny fitenenan-dratsy ataon'izay milaza ny tenany ho Jiosy, kanjo tsy izy fa synagogan'i Satana. Amen. Ry havana, hivavaka antsika rehefa avy eo. Ny ivavahantsika dia maro ny ao anatin'io teny io ny manjo. antsika ao anatin'io teny io. Samy manana ny anjara tandrifiny avy ny tsirairay avy. Anatin'io andininy fahasivy io dia manambara hoe, ny Tompo izany miteny hoe, Fantatro ny fahorianao. Amen. Mety ao anatin'ny fahoriana ianao ankehitriny. Ny Tompo no mahita anao. Izy no mahafantatra ny momba ny fiainanao, za tsy mahafantatra. Dia manarak'izay dia hoe sy ny fahantranao. Misy koa ny olona anatin'ny fahoriana, eo ihany koa ny fahantrana. Mety koa mahantra ara-panahy. Mety tena hoe mijaly amin'ny zavatra miseho ary mety an-dranomaso ianao. Mety malahelo ianao. Mety tena hoe fahoriana ho an'ny tenanao mihitsy zavatra miseho amin'ny fiainanao. Dia miteny aminao ny Tompo anio. Ho anao ny teny, ho ahy koa ny teny. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, Nefa manan-karena ianao. Aleloia. Isaorantsika ny Tompo lehibe izany. Miteny amintsika izany ny Tompo hoe, Nefa manan-karena ianao. Izay dia manambara sady ry havana fa tsy noho ny fananantsika ety ambony tany no ananantsika harena. Tsy zavatra hita maso izany. Tsy iza koa ny ten'Andriamanitra. Nefa manan-karena ianao, averiko kely iny an, ary ny fitenenan-dratsy ataon'izay milaza ny tenany ho Jiosy, kanjo tsy izy fa synagogan'i Satana. Amen. Ry havana, misy ny olona miteny ratsy antsika, misy ny olona manaratsy antsika, satria maro ny olona mieritreritra hoe Jiosy. Ny Jiosy dia fantatsika tsara fa ireo izay mandà an'i Jesosy. Mandà an'i Jesosy hoe Izy ilay Andriamanitra, Izy ilay Zanak'Andriamanitra. Izay ny atao hoe Jiosy. Hitantsika tsara, marobe dia marobe izany. Eto ny Tompo dia miteny amintsika anio an, fa ireo olona ireo an, na dia miteny ara Izy hoe Jiosy, na dia hoe Na dia hoe milaza ny tenany ara izy hoe ho Jiosy an, dia ambaran'ny Tompo tsara, ambaran'ny Tompo tsara an, fa izy izany an, izay olona izay izany an, ilay olona miteny hoe Jiosy izany an, ireo olona ireo miteny hoe Jiosy an, dia synagogan'i Satana. Amen. Ry havana, mety antokom-pivavahana, mety olona amin'izao fotsiny fa ao anatin'ny synagogan' i Satana. Ka tokony hahatsiaro ny harena ananantsika isika izay ao amin'i Jesosy. Tokony ho sambatra ny fanahintsika sy ny fontsika ao amin'i Jesosy. Tsy maninona izay olona manaratsy, izay miteny ratsy antsika. Tsy maninona izany. Fa ny Tompo no hasandratsika foana. Izay ilay fahoriana ho entintsika ety ambonin'ny tany, eo ihany koa ilay fahantrana koa izay entintsika ety ambonin'ny tany. Ry havana, eto ny Tenin'Andriamanitra dia mazava tsara fa manambara ny fampaherezana ho antsika zanany izany Jesosy. Eto aho koa dia mahatsiaro any Matio toko fahadimy. Matio toko fahadimy a, manambara ny amin'ny teny a, ndraso fa izay mantsy ny tsapako ato, ny tsapan'ny fanahiko a. Matio toko fahadimy a, manambara ny amin'ny andininy fahefatra, andininy fahatelo manara Jesosy Tompo a, Matio toko fahadimy, vaky toy izao manara Jesosy Tompo hoe, sambatra ny mahantra am-panahy fa azy ny fanjakan'ny lanitra. Amen. Ry havana, izay izany ilay izy. Raha mahatsiaro mahantra isika mahantra ara-panahy dia antsika nefa no manan-karena indrindra satria antsika izany fanjakan'ny lanitra. Manaova amen! Manaova amen! Tsy maintsy isika mahantra ara-panahy. Tsy maintsy isika mahantra am-panahy. Izay ilay izy. Mahantra am-panahy. Fa manana ny Tompo isika satria ity tany ity dia handalo fotsiny ihany. Handalo fotsiny ihany. Raha malahelo isika dia ny Tompo no hampahery antsika. Ny Fanahin'ny Tompo no mampahery antsika. Ary handova ny lanitra anie isika Tompoko, handova ny lanitra isika, fa mila antsika mijoro tsara. Andininy fahafolo amin'io Matio ihany dia manambara hoe sambatra izay enjehina noho ny fahamarinana fa azy ny fanjakan'ny lanitra. Amen. Ry havana, sambatra isika raha enjehin'ny olona amin'ny fahamarinana. Fa ho antsika ny fanjakan'ny lanitra, manaova amen, manaova amen raha te hiditra any an-danitra. Izay anie mahatonga antsika mitady an'i Jesosy e! Na amin'izao andro izao raha ny olona mieritreritra manomana hoe fety, fa antsika Jesosy ihany. Amen, amen, izay ilay izy. Ny antsika ny Tompo ihany, satria any aminazy no tanjontsika. Ary tokony ho izay tsika fa tsy mihay izao fiainana izao. Raha hanao fety ianao rahampitso hariva dia ataovy fety ho an'i Jesosy ary hiomananao ny amin'ny andro vaovao izay ho raisintsika. Manaova fety ho an'i Jesosy raha manao fety rahampitso. Ataovy amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana, na miaraka amin'ny ankohonanao ary, dia ataovy amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana. Fa mila tena mifantoka tsara amin'ny Tompo koa nefa anie isika, satria handalo lalan-tsarotra isika ety ambonin'ny tany, ary ny taona miova dia araka nambarako tery am-piandohana hoe mandroso indray mpandeha indray ny taonantsika ary mahay mandroso koa tsika hihaona amin'ny Tompo izany any an-danitra ohatran'izay zavatra nambarako tery aloha hoe ho tapitra izany ny andro andalovantsika ety. Tsy maintsy miomana isika tompoko. Hiverina isika ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy andininy faha-fahafolo isika izao. Averiko andininy fahasivy amin'izay aho mandray tsara ilay teny amin'izay mazava tsara ilay teny amin'ny tohiny alefa folo. Nana Jesosy Tompo. Fantatro ny fahorianao sy ny fahantranao, nefa manan-karena ianao, ary ny fitenenan-dratsy ataon'izay milaza ny tenany ho Jiosy, kanjo tsy izy fa synagogan'i Satana. Aza matahotra izay iaretanao. Indro ny devoly dia hanipy ny sasany aminareo ho ao an-tranomaizina, mba ho voazaha toetra ianareo, ary hanam-pahoriana hafolohana. Aoka ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao, dia homeko anao ny satroboninahitry ny fiainana. Amen. Ry havana, amin'izao vaninandro iainantsika izao, dia maro ny olona any am-pigadrana noho ny Tenin'Andriamanitra. Maro ny olona ao anatin'ny persecution amin'ny tany hafa maro noho ny manambara an'i Jesosy izany. Noho i Jesosy, tsy zakan'izao tontolo izao ity mihitsy ny Tompo. Tsy zakan'ity tany iainantsika ity mihitsy ny Tompo. Ka mila antsika tena mijoro tsara ary misaotra an'i Jesosy satria ny tanindrazantsika Madagasikara dia mbola manaiky ny fivavahana. Ary maro koa ao amin'ny tany Afrika ihany tsy ny Madagasikara, amin'ny tany Afrika ambany rehetra iny izany, amin'ny tany Afrika rehetra mihitsy an, maro ny mbola afaka malalaka mivavaka. Fa misy ihany anatin'ireny nefany an, tsy afaka mivavaka intsony. Ry havana, mila antsika tena hoe misaotra ny Tompo satria mazava be ny tenin'Andriamanitra eto an. Misy an, ny olona dia tena hoe migadra any an-tranomaizina. Jerevo ny zavatra niseho tamin'i Paoly Apostoly, tamin'i Petera, jerevo fa izy ireny efa nigadra ihany koa izy ireny. Tadidio izany. Ka raha inona, ka raha misy ny fahoriana mianjady amin'ny fiainanao ankehitriny, raha misy ny olana andalovanao ankehitriny, dia aza mimonomonona tompoko. Aza menomenona. Fa mibebaha, dia mivavaha amin'i Jesosy, misaora foana Azy amin'ny zavatra rehetra. Mahaiza mifaly foana ao amin'ny Tompo. Satria tadidio tsara, i Paoly Apostoly, nihira nihira hira fivavahana izy ireo tao am-pigadrana. Nihira hira fivavahana izy ireo tao am-pigadrana. Ok ianao hamaky ny tantara any amin'ny bokin'ny Asan'ny Apostoly. Ka isika ve tompoko dia tsy hieritreritra mihitsy hoe tsy moramora anie lala mankany an-danitra. Aza mandray zavatra maivana fa raha fa raha rehefa fa miaraka amin'i Jesosy an, fa rehefa miaraka amin'i Jesosy an dia tsy maintsy tery izay ny lalana alehantsika ety ambonin'ny tany. Tery dia tery ny lalana mankany amin'ny fiainana mandrakizay, tery dia tery. Fa mankany amin'ny helo dia malalaka. Fa rehefa mankany fiainana mandrakizay any amin'ny Tompo an dia tery ny lalana, tsy maintsy tsika mihafy ary tsy maintsy tsika mijoro mba ho tonga any an-danitra. Satria ety amin'ity tany ity dia fantatsika tsara fa malalaka amin'ny faharatsiana ity tany ity. Malalaka amin'ny faharatsiana. Izay zavatra hita masontsika ety dia handalo sy ho potika avokoa ka tsy maintsy tsika miaritra, miaritra ny mafy rehefa te ho tonga any an-danitra. Dia hoy ny Tenin'Andriamanitra ihany amin'io hoe, andininy fahafolo hoe, Aza matahotra izay iaretanao, indro ny devoly dia hanipy ny sasany aminareo ho ao an-tranomaizina, mba ho voazaha toetra ianareo, ary hanam-pahoriana hafolohana. Aoka ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao, dia homeko anao satroboninahitry ny fiainana. Amen, amen, amen. Aleloia, aleloia, aleloia. Hitanareo, izay ilay izy. Rehefa maharitra antsika hatramin'ny farany, hatramin'ny farany, hatramin'ny fahafatesana, mandra-pahafatintsika izany, mandra-pahafatintsika izany, ry havana, dia omen'ny Tompo antsika. Misaotra Seigneur, oh Seigneur Jésus misaotra Anao. Dia omen'ny Tompo antsika ny satro-boninahitry ny fiainana. Manaova Amen tompoko raha ohatra ka mahatsapa an'izany ianao. Manàna finoana, aza mihanahana, satria raha mihanahana ny finoantsika dia avy ilay ratsy hanetsiketsika ny finoana. Fa manàna finoana dia mijoroa dia mandrosoa ao amin'i Jesosy. Mandrosoa hatrany. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra eto, ny tenin'ny Tompo eto. Fa hoy Izy hoe, Aoka ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao. Aoka isika izany tena hoe hatoky mihitsy. Hatoky antsika mihitsy izany ny Tompo mandra-pahatonga antsika maty mihitsy an. Dia amin'izay fotoana izay an, dia homen'ny Tompo antsika ny satroboninahitry ny fiainana. Amen, amen, amen. Io ilay any an-danitra, io ilay valisoa horaisintsika io. Io ilay valisoa any an-danitra io. Andininy faha 11 farany. Andininy fahafolo aloha misy zavatra kely tiako ambara eto an. Andininy fahafolo eo amin'ny andininy voalohany mihitsy hoe, eo amin'ny voalohany mihitsy hoe, aza matahotra izay iaretanao. Amen. Tokony tsy hatahotra izany isika. Alao ny tahotra. Alao ny tahotra. Maro ny olona tena feno tahotra. Ry havana, ny tahotra dia tsy ao amin'ny Tompo izany. Fa i Satana no mampatahotra. Fa tokony tsika hanana tena hoe paix, hanana fiadanana. Tokony hiala amin'ny tahotra isika. Koa tsika tena hijoro tsara. Andininy faha 11. Izay manan-tsofina aoka izy hihaino izay lazain'ny Fanahy amin'ny fiangonana rehetra. Izay mandresy dia tsy ho simban'ny fahafatesana faharoa. Amen. Ry havana, izay manan-tsofina aoka izy hihaino izay lazain'ny Fanahy amin'ny fiangonana rehetra. Amen. Ny Fanahy Masina no miteny amintsika tsirairay avy izay mahatsapa ho fiangonan'Andriamanitra eto. Aoka isika tompoko teny hijoro tsara. Aoka tsika handre tsara ny tenin'ny Fanahy Masina amintsika anio. Ny amin'ny teniny amintsika izay mahatsapa ny tenantsika hoe isan'ny fiangonana Smyrna va ianao? Isan'ny fiangonana Smyrna va ianao? Ary hoy ny tenin'Andriamanitra farany hoe, izay mandresy dia tsy ho simban'ny fahafatesana faharoa. Amen. Fantatsika tsara fa fahafatesana faharoa dia any amin'ilay afo tsy mety maty izany. Any no hisy ny devoly sy ny fahavalo, any no hiafarany. Ndao hovakintsika io verset io alohantsika hivavaka. Ao amin'ny Apokalypsy toko faharoapolo. Toko faharoapolo hovakintsika eo amin'ny andininy fahafolo. Io ilay fahafatesana faharoa izany. Io vakintsika io dia hovakintsika ihany koa ny andininy fahavalo eo amin'ny eo amin'ny toko faha-21 amin'ny Apokalypsy. Apokalypsy toko faha-20 andininy fahafolo amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ary ny devoly izay namitaka azy dia natsipy tany amin'ny farihy afo sy solifara, izay misy ilay bibidia sy ilay mpaminany sandoka koa, ary hampijaliana andro aman'alina mandrakizay mandrakizay ireo. Amen. Ry havana zava-doza izany. Ampijaliana andro aman'alina, andro aman'alina, mandrakizay mandrakizay ireo. Tsy hisy fiafarany intsony izany. Ry havana dia mbola misy ny fotoana dia ok tsika hitsoaka mihitsy an ny amin'ny faharatsiana rehetra satria sao sanatria ka ho very any amin'ny afo tsy mety vonoina isika, tsy mety maty isika. Dia eo amin'ny Apokalypsy toko faha 21 tsika izao an, io an dia manambara ny amin'ny ny amin'ny olona izay koa zany ho very, ho very mandrakizay any amin'ny farihy afo izany, any amin'ny fahafatesana faharoa. Hovakiko ny tenin'Andriamanitra, andininy fahavalo, Apokalypsy toko faha 21, Anatsosy Tompo. Fa ny osa, ny tsy mino, ny vetaveta, ny mpamono olona, ny mpijangajanga, ny mpanao ody ratsy, ny mpanompo sampy ary ny mpandainga rehetra dia hanana ny anjarany ao anatin'ny farihy mirehitra afo sy solifara, izany no fahafatesana faharoa. Amen. Hitanareo izany? Zava-doza tompoko. Ok tsika tena hifoha ary hibebaka hanatona ny Tompo ary hiala amin'ny ratsy fanaontsika satria zava-doza ny helo. Enga anie isika tompoko mba mba ho tena ho fiangonana tokoa Smyrna eo anatrehan'i Jesosy. Mba tena ho Smyrna araka ilay tenin'ny Fanahy Masina tamiko, araka ny nambarako teo tamin'ny fiandohana hoe, Henoko ny Fanahy Masina, henoko Izy niteny tamiko. Hoy Izy hoe, Smyrna. Smyrna. Naveriny indroa, intelo teo eo izany teny izany. Ry havana, tokony ho tena anisan'ny fiangonana Smyrna isika, izay vonona hiakatra any an-danitra. Aoka hiaritra, hiaritra ny ady izay atrehantsika tsirairay avy. Andohalika isika tompoko hivavaka. Hangataka amin'ny Tompontsika amin'izao andro voalohany alohan'ny faran'ny taona izao. Hangataka amin'ny Tompo isika mba ho tena mendrika ho an'i Jesosy ary mba tena ho isan'ny fiangonana Smyrna tokoa mba ho tafiditra ny lanitra rehefa tonga ny fotoana. Aoka tsika hanala mihitsy amin'ny tenantsika izay fahakamoana rehetra ary koa ny amin'ny tsy faharetana. Mila antsika miala amin'ny tsy faharetana tompoko. Mila antsika maharitra satria jerevo ny nanjo an'ireo apostoly maro, jerevo nanjo an'ireo zanak'Andriamanitra maro izay efa lasa any an-danitra. Nizaka ny mafy koa izy ireo. Aza mieritreritra mihitsy hoe mafy ny zavatra manjo anao dia manomboka ho reradreraka ianao dia hihemotra. Ry havana, mijoroa. Mijoroa fa tsy ianao irery akory no miady fa ny mpanompon'Andriamanitra rehetra eran-tany izay mahatsapa te hiditra any an-danitra dia ady avokoa ny atrehan'ny tsirairay avy. Ka aza kivy ianao fa maro ny mitovy aminao na aiza na aiza ety ambonin'ny tany izany. Ry havana hivavaka isika ho eto amin'ny Tompo ny tenanao, ho eto amin'i Jesosy ny momba anao. Ok ianao hibebaka amin'ny fanahy amin'izao andro alina mangina izao raha ohatra ka alina no henonao izany raha eto ianao an na koa amin'ny andro hafa no henonao izao vavaka izao. Hivavaka antsika Tompoko. Jesosy Tompo ô. Misaotra Jesosy ny amin'ny teninao. Misaotra Tompo satria tena be fitiavana ianao Jesosy a. Satria mbola afaka izay Jesosy a. Nivory eto anio Jesosy. Nare indray Jesosy fampaherezana Jesosy a. Ho anay tsirairay avy. Misaotra Tompo ô satria Andriamanitra velona no Andriamanitra tompoinay. Ary Andriamanitra misy Ianao. Oka ho amin'ny fanahy mihitsy Ianao rehefa mivavaka. Oka ho amin'ny fanahy mihitsy Ianao rehefa mivavaka. Indreto izay Tompo malala ô. Mandohalika eo anatrehanao izay afaka mandohalika. Misy Jesosy ny tsy salama tsapako eto. Ambonina fandriana Jesosy. Tsy haiko Jesosy na any amin'ny hopitaly, na any maison de repos, na any tokantranony any. Fa Ianao Tompo no mahita ka mamindra fo Jesosy. Foka Ianao Tompo hihaino ny vavaka izay ataony any koa Jesosy. Ho an'ireo izay tsy afaka Jesosy a, mandohalika. Tompo malala ô. Mangataka ny famindram-ponao ny amin'izay olona mipetraka koa Jesosy satria tsy afaka mandohalika Jesosy ny tongotr'izy ireo. Koa no Tompo hanasitrana Jesosy an, ny tsirairay avy. Jesosy ô, mangataka ny famindram-ponao izay Jesosy malala satria Tompo ô, impiry izay Jesosy an, no tsy mahay mijoro tsara eo anatrehanao. Tompo malala ô, amin'izao faran'ny taona izao Jesosy a, dia indreto izay mibebaka, mangataka aminao Jesosy a, mamindrà fo aminay. Mamelà ny helokay Jesosy, satria Tompo ô, indraindray izay Tompo tsy maharitra, tsy manam-paharetana Jesosy a, fa mandeha araka ny sainay. Mifona Jesosy ô, mamelà anay. Mamelà ahy Jesosy, mamindrà fo amiko. Mitenena mihitsy Ianao satria Ianao sy ny Tompo no mifanatrika. Ianao sy ny Tompo mifanatrika dia za sy ny Tompo ihany koa. Fa mivavaka ho anareo ihany koa aho eto. Mivavaka ho anareo ihany koa aho eto. Mangataka aminao Jesosy mamindrà fo amiko Ianao. Mamelà ahy Jesosy ny amin'ny fisainako, ny amin'ny tsy faharetako. Tompo ô, mamindrà fo amin'ny zanakao tsirairay avy koa Ianao satria tsy maharitra izahay. Jesosy ô. Ianao Jesosy no Andriamanitra lehibe. Ianao Tompo nijaly, naharitra Jesosy a, ny mafy izay nozakainao. Nizaka ny mafy Ianao Jesosy noho ny fahotanay, noho ny faharatsianay Jesosy a. Ny hazo fijaliana Tompo noentinao Jesosy a, izay navesatra indrindra Jesosy a, feno ny otanay tsirairay avy, feno ny faharatsianay tsirairay avy Jesosy a, nefa tsy mendrika izahay. Ka ity aho Jesosy, indreto izay Jesosy a. Mangataka fifonana aminao. Tompo mamelà ahy Jesosy ireo zanakao tsirairay avy izay miantso anao koa amin'izao ora sy fotoana izao. Tompo mivavaka aho Jesosy. Ok ianao Tompo hamindra fo aminay tsirairay avy. Ok ianao Tompo hihaino zanakao tsirairay avy Jesosy. Na ny zanakao tsy eto koa Tompo. Ok ianao Jesosy hamindra fo amin'izy ireny. Mivavaka ho an'izy ireny kosa Jesosy malala o. Tompo ô, ok Ianao hanadio ny fisainanay tsirairay avy. Diovy ny sainay Jesosy a, mba hisaina toy ny fisainanao, mba hankatò Anao, mba hanaja Anao, satria Ianao no Andriamanitra Jesosy. Sasao Jesosy ny sainay. Sasao amin'ny rànao soa Jesosy. Mba hadio Jesosy tahaka ny fisainanao. Mba hadio Jesosy tahaka ny fisainanao. Ok Ianao Tompo hanafaka izay tsy Anao rehetra Jesosy anatin'ny sainay. Jesosy Tompo, diovy koa Jesosy ny sofinay. Izay renesin'ny sofinay Tompo, tsy araka ny sitraponao. Ianao Jesosy no afaka manadio ny sofinay amin'ny ranao soa. Sasao amin'ny ranao soa Jesosy ny sofinay tsirairay avy. Aoka Ianao hanala Jesosy ny teniteny ratsy rehetra izay henon'ny sofinay. Ny hiran'izao tontolo izao izay henon'ny sofinay. Aoka Ianao Tompo hanadio ny sofinay. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny sofinay Jesosy mba hadio. Diovy ny sofiko mba hadio Jesosy mangataha amin'i Jesosy Ianao mba hanadiovan'i Jesosy ny sofinao. Diovy ny sofiko Jesosy amin'ny ranao soa Jesosy a. Diovy ny sofiko amin'ny ranao soa Jesosy mba hadio. Mba ho mendrika Anao Jesosy. Tompo malala o. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny sofiko. Tompo ô ny masoko koa Jesosy a. Mangataka aminao Jesosy a. Sasao ny masonay tsirairay avy Jesosy. Sasao ny maso zanakao tsirairay avy eran-tany Jesosy a. Mba hadio Jesosy. Mba hadio Jesosy a ny fijerinay tsirairay avy. Ka hanomboka amin'ny taona vaovao Jesosy a. Mba hijery mendrika Jesosy o, ho toy ny fijerinao Jesosy o. Mba hijery mahitsy am-pitiavana ary am-panetren-tena Jesosy mba ho toa Anao. Tompo o sasao amin'ny ranao Jesosy ny fijerinay. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny masoko mangataha amin'ny Tompo Ianao hanadiova ny masonao amin'ny rany. Sasao Jesosy a amin'ny ranao Jesosy ny masoko Jesosy. Mamindrà fo Jesosy amin'ireo jamba. Mamindrà fo Jesosy amin'ireo jamba Jesosy o. Ok Ianao Tompo hampiratra Jesosy ny mason'ny zanakao tsirairay avy. Ianao Jesosy no dokotera ambony dokotera rehetra. Mibebaka ao Jesosy ho an'ny tsirairay avy. Diovy Jesosy ny masonay. Diovy ny masoko Jesosy amin'ny ranao soa. Tompo ô, alao Jesosy ny fijery miavonavona rehetra. Alao Jesosy a, ny fijery mianjonanjona rehetra Jesosy a, diovy ny masonay. Tompo alao Jesosy ny fijery fitsaratsarana rehetra Jesosy a, diovy ny masonay Tompo ô, mamindrà fo aminay. Mamelà anay Jesosy. Diovy ny masoko Jesosy amin'ny ranao soa. Diovy ny masoko amin'ny ranao soa Jesosy a. Sasao amin'ny ranao ny masoko. Sasao amin'ny ranao ny masoko Jesosy. Mba ho jery, mba ho fijery mendrika manomboka ny taona vaovao Jesosy. Manomboka izao anio izao mihitsy Jesosy o. Amboary Jesosy. Amboary re Jesosy ka mba olom-baovao daholo vao miditra amin'ny taona 2026 Jesosy a. Mangataka aminao Jesosy. Mibebaka ho an'zanakao tsirairay avy aho Jesosy. Mangataka aminao Jesosy a. Diovy ny fijerinay. Diovy ny fijerinay Jesosy mba hadio. Diovy ny fijerinay Jesosy mba hadio. Sasao ny masoko amin'ny ranao soa Jesosy. Sasao ny masoko amin'ny ranao soa Jesosy a. Diovy Jesosy ny fijeriko. Diovy Jesosy ny fijeriko. Alao Jesosy ny fijery tsy mendrika rehetra. Alao ny fijery tsy mendrika rehetra Jesosy malala o. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo Jesosy aminay. Tompo ny vavanay. Ny vavanay Jesosy a. Vavanay Tompo dia varavarana itenenana Jesosy. Tokony hanambarana ny asanao. Tokony hanambarana anao Jesosy satria trompetra Jesosy ny vavanay. Feo Jesosy a. Ary izay voaka vavanay Jesosy a. Dia anamarinana anay na koa anamelohana anay. Tompo ô, diovy Jesosy ny vavako, mangataha amin'ny Tompo hanadiovany ny vavanao. Diovy Jesosy ny vavako Jesosy a, amin'ny ranao soa. Sasao amin'ny ranao soa Jesosy ny lelako Jesosy a, mba hiteny mendrika Jesosy manomboka anio, mba tsy hiteniteny foana tsony Jesosy ô. Sasao Jesosy ny vava-zanakao tsirairay avy Jesosy. Izay mangataka aminao, izay mangataka aminao izao ora sy fotoana izao Jesosy a, na oviana na oviana Jesosy a. Sasao Jesosy ny vavany tsirairay avy, mamindrà fo Jesosy amin'ny tsirairay avy, mangataka ny famindram-ponao Jesosy amin'ny zanakao tsirairay avy. Diovy Jesosy ny vavany tsirairay avy Jesosy ô. Diovy ny vavany tsirairay avy Jesosy malala ô. Mba Teny mendrika eo anatrehanao. Hiala amin'ny fitenenan-dratsy. Hiala amin'ny fitenenanena foana Jesosy a. Sasao Jesosy ny vavan'ny tsirairay avy. Hiala amin'ny teniteny foana Jesosy. Sasao Jesosy ny lelan'ny tsirairay avy. Sasao Tompo ny lelan'ny tsirairay avy Jesosy a. Aoka ianao hanadio Jesosy ny vavan'ny tsirairay avy ary ny lelan'ny tsirairay avy Jesosy diovy amin'ny rano soa. Diovy amin'ny rano soa satria Tompo malala ô, ianao mampafantatra Jesosy, ny fanahinao mampafantatra fa toy ny lelana menarana Ny vava miteniteny foana Jesosy. Ny lela miteniteny foana Jesosy a. Toy ny paozina lelana menarana Jesosy. Ka diovy Tompo ny lelanay. Diovy Jesosy ny vavanay Jesosy a. Mba tsy hanotanay aminao. Mifona Jesosy o. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny vavako. Angataha amin'i Jesosy ianao hanadiovany ny vavanao. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny vavako. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny lelako Jesosy ah, mba hadio Jesosy ah, mba tena ho mpanompo mendrika Anao Jesosy aho, mba tena ho mpanompo mendrika Anao Jesosy ah. Jesosy ampianaro hangina Jesosy rehefa misy ny fotoana hanginana Jesosy. Ampianaro Jesosy ah, hay hangina Jesosy izahay rehefa misy ny fotoana tokony hanginanay Jesosy. Tompo malala o, Aoka izay ho tahaka an'i Davida, Davida izay nangataka Jesosy taminao nefa mpanjaka Jesosy izy. Nangataka taminao Jesosy hoe, Asio fiav, asio fiambenana ny varavaran'ny molotro. Asio fiambenana ny varavaran'ny molotro. Jesosy o. Mangataka aminao koa izay Jesosy a. Asio fiambenana Tompo ny varavaran'ny molotray. Asio fiambenana Jesosy a. Ok ianao Tompo ampangina Jesosy a. Raha ohatra Tompo tady hiteny zavatra tsy mety izahay. Mangataka aminao Jesosy. Mangataka aminao Jesosy satria ianao Andriamanitra mpamaly vavaka. Amboary zanakao tsirairay avy. Amboary zanakao tsirairay avy. Ampianaro mba hiteny am-pitiavana. Alao aminay ny fiteniteny foana rehetra, ny fiteny fahasikana, ny fiteny ratsy, alao ao vavan'ny tsirairay avy Jesosy a! Ny teny tsy mendrika rehetra, ny lainga rehetra, izay teny ratsy rehetra Tompo malala aoka ny Tompo hanadio vavan'ny tsirairay avy Jesosy a! Diovy Jesosy ny vavan'ny tsirairay avy, ny vava-pifosafosa rehetra Jesosy, diovy Jesosy ny vavanay tsirairay avy, ny fitenenan'olona rehetra, diovy Jesosy ny vavanay tsirairay avy Tompo sasao amin'ny rànao Jesosy, sasao amin'ny rànao Jesosy ny vavanay Jesosy a, mba ho mendrika ho Anao Jesosy. mba ho mendrika ho Anao Jesosy. Tompo malala o, mangataka Aminao Jesosy, diovy koa ny tananay, izay noraisin'ny tananay, izay nandoto ny tananay Tompo ô, ok Ianao Jesosy hanadio ny tananay amin'ny ranao soa. Sasao amin'ny ranao soa Jesosy ny tananay tsirairay avy mba hadio eo anatrehanao. Mba hadio anatrehanao Jesosy. Ny tongotray koa Tompo malala ô, izay nalehan'ny tongotray Jesosy ka nisy fandriky ny fahavalo. Diovy Jesosy ny tongotray amin'ny ranao soa. Mamelà ny helokay. Mamelà ny helokay. Jesosy Tompo, eo ihany koa Jesosy a, ny fonay indrindra indrindra. Ny fonay Tompo ao no tena aina. Ao no tena aina Jesosy a. Ao no tranonao. Ao ny tranonao Fanahy Masina o, tempoly masinao. Fanahy Masina o, Ianao dia tsy tia ratsy Ianao, tsy tia loto Ianao, ka ok Ianao hanadio ny fonay Jesosy. Diovy ny fonay Tompo, diovy ny fonay Tompo, mba ho trano mendrika ho Anao. Mba ho trano mendrika ho Anao satria Ianao ilay Andriamanitra. Ianao ilay Andriamanitry ny lanitra. Ka ok Ianao hanadio ny fonay tsirairay avy zanakao. Ok Ianao hanala ny toetra ratsy rehetra satria ao anatin'ny fo ny sain-dratsy rehetra araka ny teny anatin'ny Baiboly. Diovy, diovy ny fonay tsirairay avy. Ok Ianao hanala izay mibahabahana amin'ny fonay izay tsy ahitanay Anao Jesosy. Sasao ny fonay Tompo mba hadio. Mba hadio Jesosy a. Ka mba ho mendrika Anao izay Tompo ô. Efa hanomboka ny taona vaovao mba tena olom-baovao tokoa Jesosy a. Jesosy a. Alao anatin'ny fonay Jesosy ny toetra ratsy rehetra tamin'ity taona ity izay niainanay tamin'ity taona ity Jesosy a. Izay nampalahelo Anao Fanahy Masina. Izay tsy tianao Jesosy a dia hifonanay aminao mangataha fonana amin'i Jesosy ny amin'ny zavatra nampalahelo Azy tamintsika tamin'ity taona ity. Mangataha amin'i Jesosy, mangataha fonana Aminy. Jesosy ô, mifona aminao aho Jesosy a, ny amin'ny zavatra nampalahelo Anao Jesosy a, izay nataoko tamin'ity taona ity. Mifona aho Jesosy ô. Mifona aho Tompo ny amin'ny tsy fankatoavako Anao. Mifona Tompo ny amin'ny teny navoakako nampalahelo Anao Jesosy malala ô. Ifonako aminao izany. Ifonako aminao Jesosy a. Izay zavatra nataoko tsy araka ny sitraponao Tompo dia ifonako aminao izany. Diovy ny foko Jesosy a, mba hadio tanteraka. Diovy ny fonay Tompo mba hadio tanteraka ka mba hihaona aminao izahay. Jesosy o. Mba ho olom-baovao izay Jesosy hiditra amin'ny taona vaovao ka hanao izay hahafaly anao Jesosy a. Tena hiova toetra Tompo ô, hiova koa Jesosy ny ara-pananay Tompo satria vaovao Tompo dia tokony ho vaovao tanteraka izahay. Tokony hahiatsara hatrany izay Jesosy a, eo aminao. Diovy Jesosy ny fonay mba ho lapa soa ho Anao, mba hahafaly Anao Tompo malala ô. Diovy ny fonay Jesosy mba hiankatoa Anao indrindra indrindra Jesosy a. Diovy ny fonay Jesosy. Aoka Jesosy a, Anao, aoka Anao Jesosy a, Ianao hanala ny fo vato. Alao ny fo vato Jesosy ao anatin'ny fonay. Alao ny fo vato Tompo ô, fa omeo fo nofo izahay. Omeo fo nofo izay Jesosy malala ô. Aoka Jesosy a, hanome fo nofo anay Ianao. Jesosy Tompo ô, sasao amin'ny ranao soa ny fonay. Tompo malala ô, sotronay Jesosy ny ranao. Ny ranao Jesosy, sotronay Jesosy ny ranao Jesosy. Satria araka ny teninao ny ranao no tena fisotro Jesosy a. Sotronay ny ranao Jesosy hanadio ny taovanay tsirairay avy. Ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy. Sotroy ny ran'i Jesosy na dia tsy hitanao ara fa ara-panahy isika fa tsy ara-nofo Tompo. Ara-panahy. Ara-panahy. Tompo ô, sotroko Jesosy ny ranao hanadio Jesosy ny taovako rehetra. Anadio ny fanahiko Jesosy. Anadio ny momba ahy manontolo Jesosy a. Oka Tompo ny ranao Jesosy amin'ny lalan-drako Jesosy satria zanakao aho. Zanakao aho Ray ô, Ianao Raiko Ianao. Raiko Ianao Jesosy ka aoka ho toa Anao Jesosy ny ra ato anatiko. Ho toy ny ra Anao Jesosy. Andoro ny aretina rehetra izay mitady hiforona. Andoro ny sakafo rehetra izay tsy mety teo anatrehanao Jesosy. Aoka Anao andoro izany. Andevina izany amin'ny rànao Jesosy. Aoka Anao Tompo hanapotipotika Jesosy amin'ny rànao soa Jesosy a. Izay fandriky ny fahavalo tafiditra ato anatin'ny vavako Jesosy a. Aoka Ianao hanadio tanteraka Jesosy a ny tenako. Aoka Ianao Tompo hanadio anay tsirairay avy zanakao Jesosy amin'ny rànao soa. Diovy izay Jesosy amin'ny rànao soa Jesosy mba hadio. Jesosy Tompo ô. Mangataka aminao Jesosy a. Aoka Ianao hanadio ny zanakao tsirairay avy eran-tany. Eo koa Tompo ny ankohonan'ny tsirairay avy izay manana ankohonana Jesosy a. Ny ankohonanay Jesosy malala ô. Aoka Ianao hanadio ny tsirairay avy. Mibebaka ho an'ny tsirairay avy izay Jesosy malala ny amin'ny ankohonan'ny tsirairay avy Jesosy malala ô. Mibebaka izay Tompo ô ho an'ny ankohonanay tsirairay avy. Mamindrà fo Jesosy. Mamelà heloka Jesosy a. Amboary ny tsirairay avy Jesosy. Arovy eo ambany tana-maherinao Tompo malala ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy malala ô ny ankohonanay tsirairay avy Jesosy. Mangataka aminao Jesosy mba ho vaovao koa Jesosy ny toetra ny tsirairay avy amin'ny taona vaovao Jesosy malala ô. Mangataka aminao Jesosy. Mangataka aminao Jesosy. Mangataka ny Fanahy Masina isika hameno antsika ny Fanahy Masina. Fanahy Masina malala ô. Ianao ilay Fanahin'ny Ray. Ianao ilay solika manazava ny dianay. Ianao ilay solika ahafahanay mandroso any an-danitra. Fanahy Masina ô, Fanahin'ny fahamarinana, Fanahin'ny Tompo, Fanahin'ny Ray, mangataka Aminao izay. Aoka Ianao hameno anay tsirairay avy. Aoka Ianao hameno anay tsirairay avy Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno anay tsirairay avy. Fenoy Anao mitafotafo izay Fanahy Masina o. Aoka Ianao hanamboatra anay. Aoka Ianao hanavao anay. Fanahy Masina o, Ianao ilay tsara indrindra. Ianao ilay Masina indrindra Fanahy Masina o. Mangataka aminao Fanahy Masina aoka Ianao hameno ahy. Aoka Ianao hanavao. Aoka Ianao hanavao indray ilay solika ato anatiko. Mangataha amin'ny Fanahy Masina ianao. Mangataha Aminy. Fanahin'ny faherezana. Ampaherezo aho. Ampaherezo izay tsirairay avy Fanahy Masina o. Hiditra amin'izao taona vaovao izao. Mangataka aminao Fanahy Masina iray. Mangataka ny hery avy Aminao. Tafio ny herinao zanakao tsirairay avy eran-tany Fanahy Masina o. Mangataka aminao hiditra amin'ny taona vaovao. Fanahin'ny fahatakarana, aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hanolo-tsaina anay Fanahy Masina. Aoka Ianao hampafantatra anay zava-miafina izay tianao hampafantarina anay. Fenoy Anao Fanahy Masina. Fenoy Anao Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno anay. Fanahin'ny Tompo. Aoka Ianao hameno anay. Fanahin'ny fahendrena. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay. Fanahin'ny fahendrena o, fenoy Anao izay. Ho henonao eo amin'ny tratranao, eo an-damosinao. Efa elaela ihany mafana io. Mafana eo amin'ny lamosinao fanandrify ny tratranao. Eo ny Fanahy Masina. Eo ny Fanahy Masina. Raha mino ianao, raha mino ianao, dia ho henonao any aminao. Ho henonao any aminao raha mino ianao. Eo ny Fanahy Masina. Eo ianao ny hafanany. Eo ianao ny hafanany, mameno anao Izy, manavao antsika Izy. Fanahy Masina ô, fenoy anao. Fenoy anao Fanahy Masina ô. Fanahin'ny fahazavana. Ianao ilay fahazavana lehibe Fanahy Masina. Fenoy anao izahay Fanahy Masina. Fanahin'ny Tompo, ok Ianao hameno anay. Fanahy fahendrena, omeo fahendrena izay satria tsy manam-pahendrena izay Fanahy Masina. Tsy manam-pahendrena izay Fanahy Masina ô, ok Ianao hameno anay. Omeo fahendrena izahay. Omeo fahendrena na ny fijerinay ara omeo fahendrena izahay. Omeo fahendrena izay Fanahy Masina. Mila Anao izay. Fanahin'ny fitiavana. Ok Ianao hampianatra anay hitia, ahitia ny olona rehetra. Fanahy Masina malala ô, omeo Fanahy ny fitiavana izay. Fanahy ny fitiavana fenoinao izahay. Omeo anay Tompo ny fitiavanao mba hahaizanay mitia ny olona rehetra. Eny, Fanahy mpisolo vava, aoka Ianao hisolo vava anay amin'izay rehetra teny ambaranay Fanahy Masina. Aoka Ianao no hiasa amin'ny alalanay. Aoka Ianao no hiasa amin'ny alalanay Fanahy Masina. Mitenena Fanahy Masina. Aoka Ianao hiteny aminay hanamboatra anay. Ho ilay Fanahin'ny Iray lehibe indrindra. Mangataka Aminao. Mangataka Aminao Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hanamboatra anay Fanahy Masina. Aoka Ianao hanamboatra anay Fanahy Masina. Fanahin'ny fahatakarana. Fanahin'ny fahazavan-tsaina. Amboary izay. Fenoy izay. Fenoy izay. Fanahin'ny fahamarinana. Fanahy mpitari-dalana, fenoy izay, fenoy izay Fanahy Masina o, fenoy izay Fanahy Masina o, Fanahy fiton'Andriamanitra, fenoy izay, fenoy izay, Fanahy mpampianatra, ampianaro izay, ampianaro izay Fanahy Masina o, rehefa mamaky teny izay dia ampianaro, mangataha ny Fanahy Masina, rehefa mamaky teny ianao dia mangataha aminy ampianarana, Fanahy Masina o. Fanahy mpampianatra, fenoy Anao izay, fenoy Anao izay, azavao ny sainay, ampianaro izay hahatakatra izay tianao ho fantatra, izay tianao ho fantatray, ampianaro izay hahatakatra izay tianao ho fantatray, Fanahy Masina, aoka Ianao hanazava ny sainay. Fenoy Anao Fanahy Masina. Fenoy Anao Fanahy Masina. Misaotra Anao Fanahy Masina. Misaotra Anao Fanahy Masina. Mangataka Aminao izay Jesosy a, ho an'ny tanindrazanay. Mivavaka izay Jesosy ho an'i Madagasikara. Mivavaka izay ho an'ny isam-batan'olona, ny gasy rehetra. Na ny ao Madagasikara izany, na eran-tany izany. Mivavaka izay ho an'ny Malagasy tsiraray avy. Aoka Ianao Jesosy a, hamindra fo amin'ny tsiraray avy. Mibebaka izay ho an'ny gasy tsiraray avy Jesosy. Aoka Ianao Tompo hanova ny tsiraray avy, hanamboatra Jesosy a, ny tsiraray avy, mba hiala amin'ny fanao ratsy rehetra, ka tena hitady Ianao Jesosy. Aoka Ianao Tompo hampisy ny filaminana ao an-tanindrazanay. Mangataka aminao Jesosy. Mangataka aminao Jesosy. Aoka Ianao Jesosy hamindra fo. Hamindra fo Jesosy a. Amin'ny tanindrazanay Jesosy. Mba ho hisy Tompo ny filaminana Tompo ao Madagasikara. Jesosy o. Mivavaka ho an'ny tany manontolo izay Jesosy malala o. Amin'izao farany taona izao. Jesosy o. Aoka Ianao Jesosy hiaro zanakao tsirairay avy eran-tany. Maro Jesosy ny mijaly araka ny teny izay azonay teo Jesosy. Maro Jesosy ny smirna zanakao eran-tany Jesosy. Eran-tany eran-tany Jesosy a. Mangataka aminao Jesosy arovy ny tsirairay avy. Tafio ny herinao Jesosy ny zanakao tsirairay avy. Tafio ny herinao ny fiangonanao. Mba hahazaka Jesosy a ny ady atrehany tsirairay avy. Mba hahazaka Jesosy a ny dia izay andalovanay ety ambonin'ny tany. Aoka Ianao Tompo hiditra an-tsehatra, hampitsahatra Jesosy a, hampitsahatra Jesosy a ny fijaliana izay mahazo zanakao izay mijaly amin'izao ora sy fotoana izao. Aoka Ianao Tompo hanasitrana ihany koa izay tsy salama amin'izao ora sy fotoana izao. Ianao Tompo no dokotera ambony dokotera rehetra. Aoka Ianao hanasitrana izay mitaraina Aminao amin'izao ora sy fotoana izao. Aoka Ianao Tompo hanasitrana ny marary rehetra Jesosy malala o satria Ianao no dokotera Jesosy ambony ny mpitsabo rehetra. Jesosy malala o. Mangataka Aminao koa Jesosy a. Amin'izao ora sy fotoana izao. Raha misy eo ambavahoanan'ny fahafatesana Jesosy. Aoka Ianao Jesosy handefa olona haingana eo akaikiny Tompo hanambara aminy ny momba Anao Jesosy. Ka hibebaka izy alohan'ny hafatesany Jesosy a. Raha tsy maintsy tonga ny androny Jesosy o. Ny velona mbola manana fanantenana Jesosy a. Fa ny maty tsisy intsony. Mibebaka aho Jesosy a. Mibebaka izay Jesosy amin'ny olona izay miala aina Jesosy a. Oka Tompo Ianao Jesosy hamindra fo a. Mba misy habebaka azy Jesosy a. Amin'ny ora farany Jesosy o. Amin'ny ora farany Jesosy o. Mangahataka aminao Jesosy a. Amin'ireo zanakao Jesosy a. Izay mbola tsy mahafantatra anao mbola any ivelan'ny vala. Ok ianao haniraka olona Tompo o. Hampahafantatra an'izy ireny ny momba anao Jesosy. Noho Andriamanitra ho avy ianao. Ho avy ianao Jesosy ka mangataka ny famindramponao. Mangataka ny hery avy aminao. Miasà Tompo o amin'ny zanakao eran-tany. Jesosy o. Ho avy Jesosy ny taona vaovao. Ho avy Jesosy ny taona vaovao. Jesosy o. Mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famindram-ponao. Tompo malala o. Ianao ilay Andriamanitra lehibe indrindra. Ianao Andriamanitra lehibe indrindra Jesosy. Mamelà heloka Jesosy. Mamelà heloka Jesosy. Eto aho dia mahatsapa toy ny mahita olona lehilahy izy io. Lehilahy izy io, tsy tena lava loatra fa ngeza be izy io. Ary ny akanjo anaovany dia ohatran'ireny chemise ireny ny ambony, dia ny kibo nefa ny mibontsina nony avy amin'ny sakafo. Tia misakafo loatra. Ary le bokotra amin'le akanjo amin'le chemise dia efa mila mitsy hipitika hiala. Mitandrema ianao. Mitandrema ianao. Mibebaha. Mila ianao mifady hanina tompoko. Mila ianao mifady hanina fa tsy tsara ny amin'ny fitiavan-kanina loatra. Tsy tsara izany fa averenao izany. Averenao izany. Mila mibebaka ianao. Mila mibebaka ianao. Mila mibebaka ianao. Mangataha ny famindram-pon'ny Tompo. Mangataha ny famindram-pon'ny Tompo. Mangataha ny famindram-pon'ny Tompo. Maro ny olona amin'izao andro farany izao latsaka anaty fitiavan-kanina, latsaka anaty fitiavan-kanina amin'izao andro fety izao. Zava-doza ny hafarany raha tsy mitandrina isika zanak'olombelona. Raha tsy mitandrina isika zanak'olombelona. Miovà, mibebaha. Miovà, mibebaha. Fa miantso antsika ny Tompo. Miantso antsika ny Tompo. Mamindrà fo Jesosy. Mamela heloka Jesosy. Satria Ianao ilay Andriamanitra tsara indrindra ary tsisy toa Anao. Tsisy toa Anao. Misaotra Anao Jesosy Tompo. Mankasitraka Anao Fanahy Masina satria eto Ianao. Eto Ianao miaraka aminay eto Ianao. Ianao no mampahafantatra ny zava-miafina. Ianao no mampahita ny zava-miafina. Ianao no mampahafantatra ny ho avy. Eny. Andriamanitra lehibe Ianao. Misaotra Anao izay satria manana Anao. Misaotra Jesosy, misaotra Yeshua. Misaotra Yeshua satria Andriamanitra tokana Ianao. Andriamanitra saro-piaro Ianao, ataontsika hisaotra an'i Jesosy. Andriamanitra saro-piaro Ianao Jesosy a, ka mendrika deraina Ianao. Mendrika deraina Ianao, aoka Ianao hisaotra ny Tompony amin'ny nataony Anao. Ny soa nataony anao hatramin'izay taona niainanao izay, mandra-pahatongan'izao faran'ny taona izao. Misaora Azy, satria na dia nisy ara ny zavatra mampalahelo anao, maro ihany koa ny soa namen'ny Tompo anao, nahatongavanao amin'izao ora sy fotoana izao. Misaora ny Tompo ianao. Misaotra Anao Jesosy ny amin'ny fitiavan-dehibe. Misaotra Tompo ny amin'ny fiainako. Misaotra Tompo ny amin'ny ankohonako. Misaotra Tompo ô. Ny amin'ny asanao. Misaotra Jesosy a, ny amin'izay nataonao anay tsirairay avy. Misaotra Jesosy ny amin'ny fofon'aina mbola nampindraminao anay Jesosy. Misaotra Jesosy a. Misaotra Tompo ô ny amin'ny fitiavanao anay. Misaotra Tompo ô sy Andriamanitra mendrika Ianao. Andriamanitra tsara indrindra Ianao, mameno anao ny Fanahy Masina amin'izao ora sy fotoana izao. Ary ny tenanao hafana be Ianao. Ary ny tenanao hafana be ianao. Misaotra Jesosy a. Misaotra Tompo satria Andriamanitra tsara ianao. Andriamanitra mendriko omem-boninahitra ianao. Andriamanitra masina ianao. Andriamanitra masina indrindra ianao ary tsy misy toa anao. Tsisy azo oharina aminao. Tsisy azo milahatra eo anilanao fa ianao dia ambony dia ambony indrindra ianao Andriamanitra. Ianao ilay Elohim, ianao ilay Adonai, ianao irery ihany ilay mandrakizay. Ianao irery ihany ilay mandrakizay Andriamanitra. Ianao no Rainay na dia tsy mendrika raha izahay dia nofidina ho isan'ny zanakao. Nofidina ho isan'ny zanakao ka handova any an-danitra izay lasa zanakao Ray. Eny, aza miahy ity tany ity, aza miahy ity tany ity fa mandalo ny ety. Any an-danitra no lovanao raha mino ianao. Raha mijoro tsara ianao ry Smyrna dia any an-danitra ny lovanao. Any no tokony hipetrahan'ny fonao satria izay toeran'ny harenanao dia any ny fonao. Tokony any misy ny harenanao ny fonao dia any an-danitra izany. Raha Smyrna ianao, raha Smyrna ianao dia any an-danitra, any an-danitra ny fonao. Eny, any amin'ny Tomponao. Tompo malala ô misaotra Anao satria amin'izao ora sy fotoana izao dia miondrika mijery anay zanakao Ianao. Miondrika mijery anay Ianao Jesosy malala ô. Ny anjelinao dia miambina anay, miambina anay avy eny alavitra eny ny anjelinao. Ka misaotra Anao Jesosy satria Ianao no Andriamanitra tsy miova, araka ny hira tery am-piandohana. Andriamanitra tsy miova Ianao. Andriamanitra masina Ianao. Ianao no vatolampy ateranay. Ianao irery ihany Tompo ô. Ianao irery ihany no mendrika deraina. Ianao irery ihany ilay masina sy tsara indrindra. Tsy manana hafa aho Jesosy. Ambarao amin'ny Tompo ny fitiavanao Azy. Hafaly ny Tompo. Tiako Ianao Jesosy. Tiako Ianao Ray malala o. Satria Ianao nahay nitia ahy voalohany. Ianao no nitia ahy voalohany Ray malala o. Ianao nitia ahy voalohany. Ianao no nitia anay voalohany Ray malala o. Ka natolotrao ho anay ny Zanakao Lahitokana. Natolotrao ho anay Zanakao Lahitokana. Eny, na dia tsy mendrika raha izahay, dia natolotrao ho anay Zanakao Lahitokana, mba ho avotra noho fahotanay. Misaotra Jesosy ô! Misaotra Jesosy ô! Ny amin'ny fitiavan-dehibe nanekenao, nanekenao. ho faty noho ny fahotanay. Nanekenao ho faty noho ny fahotanay. Inona no havaliko ny soa Jesosy a, izay nataonao tamiko. Anefa ny voadiko ao Jesosy. Anefa ny voadiko ao Jesosy a, eo anatrehan'izao tontolo izao. Jesosy Tompo, averiko ny voadiko izay nataoko. Teo anatrehanao Jesosy. Averiko ny vadiko Jesosy a. Tompo malala ô. Mivoady aho anio. Alohan'izao faran'ny taona izao Jesosy a. Averiko ny voadiko Jesosy. Atsangako ny tanako Tompo. Atsangako ny tanako Tompo ô. Ho ren'ny eran-tany Jesosy ny voady nataoko taminao. Taona maromaro izay. Tompo ô, hanompo Anao aho, hanao ny asanao aho Jesosy. Tsy hiala aminao aho Jesosy na ho mora na ho sarotra Jesosy, fa hanao ny asanao mandra-patapitry ny fofonaiko. Mandra-patapitry ny fofonaiko. Atsangako ny tanako Jesosy ho marika eo anatrehan'ny tany sy ny lanitra ary any ambany tany rehetra dia hahita Jesosy a ny tanako mitsangana za mandohalika Tompo eo anatrehanao Jesosy a eny ny tanako ankavanana Jesosy mitsangana Jesosy ho marika Jesosy a ny amin'ny voadiko izay ataoko ho fanekeko Jesosy. Averiko Tompo ny voadiko hanompo Anao aho Jesosy. Na ho mora na ho sarotra Jesosy a. Inty aho miaramila Anao. Ho miaramila Anao. Inty aho Tompo ô. Iraho aho. Eny Tompo ny hiteny Ianao. Iza no hirahiko? Iza no handeha ho iraka ahy? Ka mamaly aho Jesosy a. Inty aho. Iraho aho Tompo ô. Iraho aho Tompo ô. Inty aho, iraho aho Tompo ô. Anao ny sitrakao. Anao izay tianao aho Jesosy ô. Hanompo Anao mandra-patapitry ny fofonaiko. Hanambara ny fahatsaranao aho Jesosy a. Hiteny ny marina foana Jesosy a. Tsy hanafina ny fahamarinana Jesosy a. Fa hitondra ireo zanakao ho any Aminao aho Jesosy. Hampahalala Jesosy a. Ho an'ny tany Jesosy hampahalala ny tany aho Jesosy a. Hampahalala ny tany aho Jesosy a. Fa Ianao no Andriamanitra. Ianao no Andriamanitra Jesosy. Eny Tompo, Ianao irery ihany no tompoko sy asandratro. Ianao ilay marina sy mahitsy. Hanompo Anao aho Jesosy. Ampahalalako eran-tany izany. Ampahalalako eran-tany izany Jesosy a, fa Ianao no Andriamanitra. Eny Tompo, hanohy aho Jesosy hanambara Anao foana, mandra-pialako ety ambonin'ny tany. Ka misaotra Anao Jesosy. Misaotra Anao Jesosy. Amin'ny anaranao ny anaovako izany voady izany Jesosy Tompo. Misaotra Anao Jesosy. Raha ohatra ka niteny tamin'ny Tompoko Ianao, na teny tsotra fotsiny na tsy voady nataonao, dia aza adino izany. Aza adino izany fa tanteraho, tanteraho izay teny navoakanao. Mety misy ato nanao teny tamin'ny Tompo fa nanadino ka mitandrema ianao. Mitandrema ianao. Misaotra Anao Jesosy malala o. Misaotra Tompo ny amin'ny fotoana anio. Misaotra Tompo ny amin'ny mbola nafana i Jesosy anivory teto amin'izao farany taona, andro voalohany, andro andro mialoha ny farany taona izao. Ka misaotra Jesosy a, amin'izao talata farany taona izao. Anio no talata farany amin'ity taona ity Jesosy a. Anio no talata farany amin'ity taona ity Jesosy ka misaotra Anao Jesosy satria mbola afaka izay nivory teto nihaona taminao Jesosy alohan'ny hanapitra ny taona rahampitso. Mankasitraka Ray. Midera Ray. Manaja Ray. Ny voninahitra dia ho Anao rery ihany. Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Misaotra Tompo. Misaotra Tompo. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo avy any Nazareta no angatahako izany vavaka izany ary ametrahako izany vavaka rehetra izany eo am-pelatananao. Misaotra Jesosy a. Aleloia aleloia. Misaotra Ray malala o. Misaotra Fanahy Masina. Amen. Aleloia aleloia. Misaotra ny Tompontsika. Ny amin'ny fotoana teto anio an, dia mahereza daholo tompoko an, dia samy ho tratry ny taona vaovao anie tsika eo ambanin'ny tana maherin'i Jesosy an, dia mahereza hatrany tompoko, dia amin'ny alakamisy alina indray tsika mihaona eto an, raha sitrapon'i Jesosy Tompo. Zay raha tompoko dia mametraka veloma aminareo zako an, anaran'i Jesosy an, dia tafandrimandry amin'izay hatory an, dia ho an'izay any am-piasana na eny an-dalana, Dia ny Tompo anie hampahery anao amin'izay rehetra ataonao a! Dia mahereza daholo tompoko ô! Aminareo Jesosy Tompo a! Veloma indray ô! Tahin'i Jesosy daholo ô! Amen!